Manolona ny fiarahabana dia manasa anareo avy hatrany hanaraka ity tutoriel ity. Efa vita ny tarehy fa tonga dia ny maso avy hatrany no asehoko anareo. Ny base no napetrako voalohany, dia crème anti-cerne no nampiasaiko teto. Apetrako ilay izy dia estompeko amin'ny beauty blender avy eo. Doxy Beatmaker. Aleo tsy mody ianao androany, adianao matory fa tsisy olona ato an-trano. Ateriko any ianao radem, iarahako dadanao raha ohatra zay miblème. Tsy aleonao ve mijanona aty, asiako mozika de zao sy ianao irery no mandihy. Tsy resaka afo ty fa fitia, Stéphanie Gosling ah. Mihevera tena mba tsy ho diso. Efa niantso an'ilay nareo aho fa tsisy cause io. Mba tsy hanenenana rahampitso. Oh yeah. Rehefa avy niestompena tsara ilay izy dia poudreko avy eo mba hampitazona tsara ny moa hampalama tsara azy koa. Hifandao, hanatsaratsara ny hoavy tsisy ny hoavinao. Yeah. Stéphanie, tsy hitako nge zay problème am'zany e. Pinceau estompeur indray ny alaiko dia maka couleur anankiray somary nude ataoko eo amin'ny creux de l'œil dia estompeko. Tena fitia, tena fitia, tena fitia, tena fitia, oh me fitia, oh me fitia zaho. Tena fitia, tena fitia, tena fitia, tena fitia. Mba mijanona e, hialina efa madify, sady sao sy ianao irery no mikalina efa rarify. Tsisy olona nge ao an-tanana, rano androntsika ary zay angamba efa mafana. Aza matahotra, ty fitia tena izy, tsy matin'ny peste ty, tsy matin'ny krizy. Tsy vazivazy ty, resaka tsy tiako hitarina, fa tena sérieux za, tiako ianao no tena marina. Mihevera tena mba tsy ho diso, mba tsy hanenenana rahampitso. Za tsy miavona anao hoe mandà, efa babonao lay fitia fo sy fanahy. Maka pinceau estompeur indray aho fa somary kelikely noho ilay teo dia apetrako eo amin'ny creux de l'œil ihany fa somary ambanimbany noho ilay teo. Estompeko makany amin'ny coin interne ny maso dia avy eo ampidiniko ato amin'ny coin externe. Ho an'izay bandy rehetrarehetra mitovy hevitra amina ataovy ewa. Ho an'izay bandy rehetrarehetra mitovy hevitra amina ataovy ewa. Ho antsika mpela iaby mila tena fitia ataovy yeah. Ho antsika mpela iaby mila tena fitia ataovy yeah. Oh me fitia, oh me fitia zaho. Tena fitia, tena fitia, tena fitia, tena fitia. Oh me fitia, oh me fitia zaho. Tena fitia, tena fitia, tena fitia, tena fitia. Oh me fitia, tena fitia. Maka pinceau rond indray za dia le couleur teo amin'ny creux de l'œil nampiasaiko tamin'ny faharoa teo ihany no ampiasaiko fa eo amin'ny coin externe ihany no ametrahako azy dia somary tapoteko fotsiny. Avy eo miverina amin'ilay pinceau faharoa dia afangaroko ilay izy. Rehefa vita izay dia maka pinceau plat ary maka an'ilay crème anti-cerne nampiasaiko nataoko base iny dia eo no anoritako ilay maka cut crease azy. Satria moa ilay izy half cut crease dia tsy tapako hatrany amin'ny farany ny coin externe an'ilay maso ilay izy fa ajanoko hatreo amin'io hitanareo io. Lyriciste manainga ny fanahy fangaro punchline satria alchimiste mivoaka ny univers satria ny akoatra marina mikikika ny andohan'ny lany feoako tsy mety farana de gaga raha satria ny gasy rehetra atao groupie atsika zao tontolo zao masoandro anivon'ny galaxie tsodrano ankila rehefa eny amin'ny tafon'izao tontolo zao ampipi miaina anaty paradisa de ny rap ny atao azon'aina ty lay loatra le miaina de ny rikisako mitsikitsiky efa voasoratra no avy nefa ela jamba ny fitiavana efa tsara fototra ny antsoantso gasy ny anjara briky ray nosy continent planeta antsika samy mpihavana. Moziky ny fagnahy alefa amizay mitandregny. Hainao tsara be fiainagna mila mifaitagny. Aza mora kivy efa fomban'olombelo. Vita izay. Amin'izay dia averiko alaina ilay pinceau rond iny dia somary estompeko kely eo amin'ilay démarcation an'ilay crème anti-cerne sy ilay fard eo amin'ny côté externe ny maso. Estompeko tsara dia zay ihany, tsy atao midépasse be nefa ilay izy fa somary estompena kely fotsiny. Avy eo maka fard anankiray amin'izay izay tianareo, fa ny aloha eto dia ito no ampiasaiko, dia apetraka eo ambonin'ilay crème anti-cerne iny. Fiatanandrosorony hafanana omeo ny akamarony akamakafy akamamy tsapany amy velanelina kely ange ohatry ny dingany indray mandeha de fitiavana fankalana be iny kôzy atsiko an'izay mahatsapa raha misy ny tsy ampy tsy haiko isan'andro faly miaina zay masaka atao tsaika ao atao tsikinina mo sao ataoko inona mo reo kôzy bombina miodina mitifitra tsy avona ny aviana ny havanana fa manana manefa mpiara-dalana ary zama superstar manoratra tsy tara basy anaty penina poka ambony tastara ka tsara raha matsiaro hoe mozika ne matsiro. Mbola iverenako ihany ilay pinceau rond iny dia estompeko ihany indray ilay izy mba hifangaro tsara. Fiainana mila mifaitake aza mora kivy efa fomban'olo. Life goes on man azafady amizay mitsoma. Izay dia miverina amin'ilay pinceau estompeur faharoa iny dia mbola miestompe an'ilay izy ihany. Aleo mis'installe ambony bitony lamandray tary atreto aloha ny lifeko mety tsara tonga afa ty fameko sary atso izoera olona rehefa mandatsaka amle. Dia tracé ny eyeliner amin'izay. Tolatola vay mpandray fanahy amizao de vono tsy koana diridim tairo asiko sofina fa lasy aizy tony afo de maso de iary tafatafandray sika tsy asiana tatasika mivasina topopaka drevy amle betsaka iorotsopa azarainy tetaka asio alefandi sexe sexe fa aza menamenatra raikitro ny any e alefa tsisy mialy eo manatoka tona kaikikaiky fa so de tary eo Lil matobla. Maka pinceau plat hafa indray dia alaiko le fard marron somary antitrantitra napetrako teo amin'ny côté externe amin'ny maso iny dia apetrako eo. Fa zay nazary way of life. Recourbeko kely ny cils-ko dia zay vao asiako mascara. Tsara be fiainana mila mifaitake aza mora kivy efa fomban'olo. Life goes on man azafady amizay mitsomay fa zay nanjary way of life. Avy eo dia maka highlighter ka apetrako eo amin'ny ambanin'ny volomaso mba hisintomako hazavana, dia apetraka ihany koa eo amin'ny côté coin interne, azafady, coin interne ny maso. Dia crayon no ampiasaiko teto fa tsy nampiasa lokomena fa crayon fotsiny ihany, couleur somary nude le izy. Tsigarotsakato mba mandeha nareo zay maina anaty filaminana fa tsy tabatabaina de andrevirevy akaikinao aho andefa vinany fa te anofinofo. Dia zay ary e, misaotra anareo nijery dia mbola manasa anareo hanaraka tsy tapaka fa mbola ho maro ny tutoriel mety fampizarantsika eto. Dia aza adino ny miabonné amin'ny chaîne YouTube dia mi-j'aime ny page Facebook ihany koa. Veloma.